pejiny politika kosa no anoizantsika ny vaovao taoriny ny dokam-barotra iny. Ny fanandrify indrindra tamin'ny fankalazana ny efataona nandraisan'ny filoha Rajaonarimampianina ny fitondrana Denis Omaly teny amin'ny lapam-panjakana teny Iavoloha ny fampafantarana ny antsoina hoe fisandratana 340 na ny vinan'ny filoha ho fampandrosoana ny Madagasikara hatramin'ny taona 340. Ilaina hoy izy ny fiaraha-mitan'ny rehetra ahatratrarana ny tanjona izay napetraka. Fanadiadi ny Volasoa Ravelson sy Tsiry Rakotorson. Fanorona nasa misy 10 tapitrisa hatramin'ny taona 340 fampitomboana 3 fangodiny ny PIB isam-batan'olona zany hoe tafakatra eo amin'ny $10 isan'olona eo raha toka manodidina ny $700 zany amin'izao ary fampiakarana 70 ny laharana eran-tany mikasika ny IDH na ny lafin'ny fampandrosoana amin'ny maha-olombelona ireo anisan'ny vina 340 izay nampafantary ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina Omaly teny Iavoloha vina nomena ny anarana hoe fisandratana 340 ary mifanandrify indrindra amin'ny fankalazana ny efataona ny tondrany no nampafantarana izany. Rahidina foana ny tany fahasoana dia abakatrazy isika. Ilahatra farafaratsy amin'ny tany izay leraka ntsena amin'izao fotoana izany isika. L'essence de Madagascar zany. Manana izay maha-izy antsika, mifirenetsika. Ary ireo vitsivitsy no hitatsika io, ny firenetsika io dia manana ny arena rehetra. Midika fipitrana ny lafin'ny toekarena sy arabola ary fiterana vaovao indray eo ny lafin'ny kolotsaina fomba fijery siansa teknôlôjia ny fisandratana raha ny nambara ny filoha Rajaonarimampianina Omaly tsy midika fanomboana akory ny fisandratana fa fitohizan'ny asa efa nanatomboka nandritry ny efataona. Fa ny efataona nanomboka ka efataona nanomboka izy taorina zay fa zay manomboka androany no resaka nyresatsika no teny fitenitsika no manjana fijeritsika no anonona ny zavatra ataontsika teo zay mikopikole tsy tenetsy avy amin'olona za tena aza foana misy ho fianatra raha mety netsika kareninatava ino manatsy am'izany fa tsika tsy rahataka ny olona ny tsy vevetra satria tsika fanoloka tsika fanoloka tsika fanoloka dia raha mety tsika mitarika ny fanambo maro no apetraka hahatratrarana ny tanjona ka tokony isy ny fiara-miasan'ny rehetra raha nambara ny filoha Rajaonarimampianina sehatra asa fito no hitondra ny fampandrosoana ka anisan'izany ny famolena izay hitondrana fampivoarana ny jony sy ny renan-dranomasina ny indostria maivana ny lafiny fizantandy anisan'ny noresan'ny filoha manokana moa ny mikasika ny vatosoa. Nambo filoham-pirenena tompoko ary ampitainy amin'ny taranaka farana dinginy ohatra tsika tsy varobarotra intsony hojerentsika zay fomba anaovana an'izany fa tsy varobarotra intsony ireo vatosoa any Madagasikara zay amondrana sy voavoatra mila amboarina ireny. Rehefa mandeha makany Thailande ianao, makany Dubai ianao, makany tany maro sanafa aloha dia zao jerena volamena avy any Madagasikara, jerena safira avy any Madagasikara. Fa aiza ny malagasy aiza ny antoko ny malagasy aiza ny fahaiza-manao malagasy aiza ny asa tokony ateraka izany eto Madagasikara. Liana amin'ny vina fisandratana 340 narosy ny filoham-pirenena ireo olona manodidina ny 200 izay nasaina manokana natrika ity fampafantarana ity teny Iavoloha nahitana tompony ndraikim-panjakana solitena ny sehatra tsy miankina ny fiarahamonim-pirenena ireo nanatrika ny fotoana.